Lalagny manko ty mavoky. Ke asa loha sy adinao jiaby eky pôzy ele. Mianeky anao mila matoky. Lalagny manko ty mavoky. Ke asa loha sy adinao jiaby eky pôzy ele. Adino eky zale. Fiainagna normale. Fô isao matinone. Ay ay, adino eky zale. Fiainagna normale. Fô isao matinone. Ay ay, olo jiaby mitsinjaka mole. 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 Oh, eh, oh. Olo jiaby mitsinjaka mole. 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 Oh, eh, oh. Ya, fiainagna ty tsy dola. Misaotra ny Eky tsara be Mandry teknisiana matanjaka amin'izao maray izao fa miarahaba-tsika rehetrarehetra. Salama daholo tompoko. Salama! Salama. Salama aby tsika atao agnatiny sy tsika any ivelany. Eljo anisan'ny bandy tena miakatra de miakatra de miakatra mihitsy amin'izao fotoana izao, ary zay hira voakany rehetrarehetra ohatran'ny hoe tube daholo, ary io de anisan'ny raha tsy lazaina hoe hoavin'ny mozika malagasy, de izy no efa mozika malagasy amin'izao fotoana izao, satria anisan'ireo tena mandimby an'ireo zokiny ary misarika an'ireo zandriny mba hiakatra ambony de ambony ary hitondra karazana mozika hafa mihitsy. Efa henontsika angamba iny hira anankiray zay saika neritreretina rehefa teo, fa efa nalefa tamin'ny fandaharana Mifohaza, ilay ohatran'ny rythme amerikana tany amin'ny andron'ny taona 70, 60 tany ho any, kanefa de tena hira malagasy mihitsy amin'izao fotoana izao. Milay e! Isaorana hatrany Eljo zay nahazo ihany koa trophée tato amin'ny RDJ RDJ Mozika. Mozika. Vao tamin'ity taona ity mihitsy. Resaka momba ny antsoina hoe tsy any amin'ny mivonto no manaintaina isika. Any amin'ny tsy mivonto no manaintaina, satria nanao karazana valandresaka ho an'ny mpanao gazety ny vorivory ihany koa zareo mpamokatra filma gasy tamin'ny tapabolana lasa iny, sa herinandro mahery zay? Herinandro mahery. Herinandro mahery tamin'ny lahady Herinandro. heriny. Herinandro mahery tamin'ny lahady heriny taria, de nanazava ny olana miseho amin-dry zareo izy a, de ny piraty, ary ny resaka piraty, ary tsy misy afa-tsy ny piraty tao anatin'izay resaka rehetrarehetra zay. Samy mahafantatra angamba tsika fa ny atao hoe piraty a, de ireo hosoka amina CD na DVD. Amin'izao fotoana izao a, zara fa misy mpihira mamoaka CD sy DVD. Vitsy, mba tsy azoko lazay, mba tsy ho lazaiko hoe tsisy mihitsy angamba intsony. Fa ny Za mamoaka de amidiko lafo mihitsy. Eh, ka eo mihitsy ny olana mantsy, satria miha Ka tsy hitako milentika ny mpihira mamoaka ny CD sy ny DVD, fa de ny mpanao film gasy a, de mamoaka am'zay azony atao mihitsy hoe ireto misy film, ary dia faran'zay mora ny nivarotany azy, de 2000 ariary anie zao film ray zao anie. Efa nampiakarina 3000 ariary indray aloha zao ka. Ah? Nampiakarina 3000 ariary indray hono. Nampiakarina 3000 ariary indray izy tato, zany hoe antsasaka euro anie zany faran'zay mora anie zany. Aiza nisy film original antsasaka euro eto ambonin'ity tany ity? Za mino fa aty Madagasikara ny faran'zay mora indrindra, na de mbola misy aza any Afrika any, fa tena faran'zay mora anie zany. Midika izany fa tena ambany de ambany, voalohany ny fahafaha mividy ny raha malagasy, fa ny faharoa ihany koa ambany de ambany ny fahafaha mamokatry ny raha malagasy a amin'ny resaka film io resahantsika io. Indrisy fa ny zavatra nitaraina zareo teo de hoe miasa tokoa ny brigade anti-piratage, misambotra ny polisy am'izay kely mba ananany, satria kely anie ny moyen ampiara-tanan-jareo e, misambotra ny gendarme, misambotra ny manam-pahefana, na ry zareo koa zany mba misambotra ihany koa am'izay fahafahany, de mandefa an'izy ireny any amin'ny tompon'andraikitra tokony andefasany azy migadra, tokony mandalo tribonaly aloha alohan'izany. Indrisy, vitsy amin'ilay tena antsoina hoe gros bonnet no midoboka, fa de toko ohatry ny afakafaka daholo ihany le izy. Eo le nampimenomenona an zareo hoe nahoana no tsy de tena mihatra any amin'ireo olona mpanao hosoka ireo ny fangirifiriana mahazo anay, fa raha mamoaka film izahay amin'ny 8 ora maraina, ohatra ny hoe eo Ambohijatovo na ohatra ny hoe eo Anosy, miara-mivoaka mantsy zay manko ny stratégie-n'izy io. Raha ohatra ka fantatsika hoe mahita afisy tsika hoe hivoaka amin'ny 3 septembre izao ny film mitondra lohateny hoe Vongalitika. Vongalitika Ka i trois. Vongalitika 1 io na 2 io na 3 io a, miaraka mivoaka ny dikan'io a eran'ny faritra rehetrarehetra eto Madagasikara, araka izay azony atao mba tsy hampanjaka loatra ny piraty, fa vao mivoaka io amin'ny 8, amin'ny 10 efa feno mivarotra piraty, zany hoe efa hosoka, efa copie, efa dika mitovy eny amin'ny 67, eny Andravoahangy, ary ireo rehetrarehetra ireo efa fantatrareo ny mpanao azy. De hoentina ny miaramila, hoentina zandary, hoentina ny polisy hoe ndao samboriny ireny, voasambotra tokoa. Indrisy, tonga ao amin'ny tribonaly. Migadra le olona, tonga any am-pigadrana, tsy migadra le olona. Vetivety teo de hitanareo izy, vetivety teo de tsy hitanareo izy. Ary zay zavatra zay mampikaikaika an'zareo. Zay zavatra zay mampikaikaika an'zareo hoe maninona re no tsy de tena ampiharina le lalàna fa manjary ohatran'ny tena miraviravy tanana zahay. Ka antso avy io nataony io. Navoakany tao anaty Facebook le izy. Indrisy mantsy, indrisy anefa, zahay sy kila irery ny tato an-trano. Any amin'ny tsy mivonto manaintaina. Hafa re ny commentaire an'le olona e. Ny commentaire an'le olona, ka le film gasy ange tsy milay e. Amboary aloha ny qualité an'ny film an'laisany zay vao manomboka mimenomenona. I ohatran'ireny ve i Rakoto ihany no milalao atsy amin'ny zéro, de i Rakoto ihany no milalao atsy amin'ny Roger. Rehefa avy eo de De Erika ihany be ny Rabesandrato. commentaire zay ataonareo de any amin'ny le tsy mivonto manaintaina, le piraty migadra, le tsy migadra. Ekena tompoko, ary de mahafantatra aho fa ratsy ny film gasy, tsy tsara ny qualité. Tsy afaky niteny aho hoe milay kosa le ataon'le gasy, tsy tsara na hatrany amin'ny fanoratana, na hatrany amin'ny filalaovana, na hatrany amin'ny fanaovana montage, hatrany amin'ny fandrindrana sary, hatrany amin'ny cadrage, misy de tena ratsy, misy ny azoazo ihany, fa amin'ny ankapobeny tsy tsara ny film gasy. Za tsy afaky niteny mihitsy hoe tsy milay Barea, satria ireo ny tsy ekipa milay indrindra, tsy Barea ange no tsara indrindra aty Afrika e. Tsy Barea ange no ekipa milay indrindra eto Afrika e. Fa ireo ny anahy, ireo ny joueur anahy, ireo ny gasy ireo, ary de tsy maintsy tohanako ireo ny film vitan'ny Malagasy, de tohanako hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Aleo manao eny na de ratsy aza, satria raha ohatra ka asainao manao film ohatran'io ataony Hollywood io na ry Bollywood mbola tratra ihany, ny Malagasy vitan-drahalahy io, tena vitany io, misy technicien afaka manao an'izany eto, fa afaka manjifa an'izany amin'ny vidiny tokony ho izy ve isika? No fahafantarany ny mpamokatra an'izay ange no mahatonga an-drahalahy manao an'ilay zavatra somary tsotsotra, satria tsotsotra ihany koa ny vola ampiasainy amin'ilay izy, de tsotsotra ihany koa ny vola ividianan'ny mpanjifa an'ilay izy. Fa ny zavatra tenen'le olona ao anaty commentaire de hoe mba ataovy milay aloha ny film an'laisany e, tsy milay rangahy le film an'laisany a, aiza kosa moa tsy anjakan'ny pirate? Ka maninona moa na tsy milay ara? Tsy tokony angalarina tompoko, na de ratsy de ratsy ohatrin'inona aza. Misy mikôzy koa reo, Francis, hoe misy mangalatahaka asianareo efa any ivelany fotsiny koa le mpanao film gasy, fa avadika teny gasy fotsiny le Fa le izy. Izy koa zany efa ve aloha afaka raisina hoe Raisina fanatsarana. Raisina ny zao a, misabaka ny Azo hevitra. atao le izy, azo Kely atao le fotsiny. izy a. Sao de Kely fotsiny. Azafady aloha. Sao de hoe mba raisina ny Tena raisina mihitsy zay, fa any amin'ny resaka hafa no resahiny zay, fa tsy ato amin'le hoe tokony migadra ny mpanao piraty. Zany ao an-tsaina ndray zany, ao an-tsaina. Tokony migadra ny mpanao piraty hatreo le resaka, fa tsy tokony any amin'le tsy mivonto no manaitaina. Tena azo resahana tokoa hoe ahoana fomba hoentina manatsara an'le film gasy, fa le film gasy tokoa ratsy, tena ratsy, iaraha manaiky zany, fa tsy ato amin'le hoe tokony migadra ny mpanao piraty ka ny an'laisany ary ratsy ny filmako, de ahoana raha ratsy ve zany io de tokony angalarina? Ka le izy eny, za miresaka PSG ohatra e, de misy miteny hoe Ragoty efa fantatra 25, ohatra zany, ohatra ane zany e. Any amin'le tsy Ohatr'izany le mivonto no izy. manaitaina. Donc zany a, ahafahan'le olona miresaka an'le izy eo am'izay le famoahana an'izay vaovao zay. Ny antony de tsy tena betsaka ny olona manao commentaire momba le izy. Amiko zany, ny hevitro a, ny hevitro de zao: tokony ho raisin'ny mpanao cinéma foana aloha zay commentaire ny olona iny, tsy olana iny amin'ny fanatsarana zay atao. Ohatra nahako zay afaka miteny koa, fa ny anahy ny film mbola anisan'ny piraté be izy any izy, ary niady am'le izy zay mba nikambana miresaka ihany, de alaiko ny matrice, de mamoaka double face Rapolo Cowboy aho, entiko aty anaty kitapoko aty, amidiko 1000 1000 hoa. Ny olana manko de izao: raha amidy 2000 zany le film malagasy, efa 2000 mihitsy a, na 1500 a, 2000 na 1500 a, de piraten'le olona ihany le izy. Raha amidy 3000, piraten'ny olona ihany le izy. Raha mividy DVD original zany zao film, ohatra hoe House of Cards, de na hoe Casa de Papel, na de mbola tsy maty ary Tokyo zany tamin'io, de piraten'ny olona zany. Hoe tany am'le ady tany am-boalohany zany tena misy olana io, satria nahoana? Na andeha omena fotsiny ara zany neniny mpamokatra, mbola misy mahita ihany hoe mbola piraty ihany ny azy ny hovidiany azo zareo ve. Le paradoxe zany hoe efa tena mifanipaka ohatran'ny valalakarona be zany ny resaka, satria ny 2000 amiko, rehefa amidy 2000 lay film malagasy, efa tena manao tsinontsinona le famoronana, fa mba hijerenana any am-paosin'le olona zany, hoe ahafahan'le olona mividy film jerena hoe 2000. Rehefa avy eo nefa le olona mbola mividy piraty, ohatrinona zany le piraty? Latsaky ny 2000. 500. Zany hoe tsika zany a, efa any ambany any no miady zany tsika, any ambany any, fa de ataona moka. Zay mbo hevitra. Io le any am'le tsy mivonto manaintaina io a, tena ohatran'ny fombantsika malagasy, satria ohatra miandry vavalatsaka zay mihitsy ny hoe raha vao miteny an'izao sy zao sy zao io ty, de tonga de pehako amin'ny aty sy ty sy ty sy ty sy ty, satria efa misy zavatra efa nandrandrasany ao. Ary tamin'io omaly de niresaka mihitsy zahay mpinamanamana hoe ono a, ireo mpanao Facebook le mahay taimbava be ireo ve, raha angonina amina toerana anankiray, mahavita miteny an'io zavatra soratana io ve izy, hoe eto ary mifampijery masomaso eto tsika, de andao teneno le zavatra soratanao io, na zay zavatra tianao ho soratana teneno, de andao enregistrena, de avoaka amin'ny télé? Fa io misy olona be de be ny miondrikondrika rehefa miresaka, tsy mahajery ny masonao akoriny, fa any amin'ny taimbava tanana any izy, tanana ny manao taimbava, de vita ny manoratra zay tiany soratana eny, hatramin'ny manopany e, ny teny ratsy eny e, vita lerony ao mihitsy. Tamin'ny ady hevitra ny fanaovako tamin'ny ampondra sy ny fijerena baolina kitra, de efa nahazo an'izay commentaire zay aho hoe anka tsy maintsy miteny izany ny olona, satria ao izy miala vokona i raha matoa manao akanjo menamena lava volo sy manao solomaso a, de le raha matoa misakelika poketra de manipaka tareha, efa fantatro mihitsy izy, ary fantatro izy satria izy raha tsy matoa daholo izy zany. Misy sary izy, vehivavy aloha zany, vehivavy aloha zany, fa misy lehilahy ihany izy e. Za mahafantatra lehilahy am'le izy mantsy. Nenahy zao misy natsoko ho eto amin'ny rivotra, satria miteny fa rehefa ao amin'ny rivotra tsina nareo no tompony, de hoy zaho hoe eny arako, tsy maninona mihitsy. Nenahy zany de teneniko kosa aloha, na ny mivontona manaintaina na ny maratra ny sy ny sisa eo zany. Maly jerena ny baolina ny ay zareo amin'ny Benin sy zareo RDC a, de zao zao nanao baolina mitovy mihitsy zay loha hevitra zay zao ao anatin'le adihevitra ataon'ny olona, satria raha le hevitra ataon'ny olona ao anatin'ny Facebook ny eritreretina fa hampandroso aloha, fa Belmondo ie. Ka ny tiako tenena de hoe zao, tsy hoviana mihitsy ny mbola hisy hanome rariny, ary misy manome rariny an'le mpanao piraty ange, le mpanoratra sasany. Aleo kosa ranga piraten-dry lerony hafa, zavatra tsisy dikany koa ny ataonareo ve? Inona koa ny dikan'ireny na ho piraten'ny olona any ary, tompoko? Zay valiteny zay no tsy mety. Nisy vola ane ny lanina tamin'io zavatra io e, na de vola tsy tiany am'le neritreretinao akory aza, fa misy vola ange nahodina tao anatin'io zavatra io, ary vola ane no tadiavin'le olona amin'izy io e. Ary de mbola misy koa ara miteny hoe tsy ho foana nareo na oviana na oviana kosa io e, efa tena zavatra efa mianaka eran'izao tontolo izao. Tena marina. Ary ny mampalahelo ahy, mahita polisy manao tenue-na polisy mividy film piraty, efa tena osoko zao, amidy eny amin'ny fasankarana eny, hoentin'olona mandehandeha, efa osoko e, efa copie pirate le izy, copie tsy nahazahoana lalana le izy, hoentin'olona mandehandeha amin'ny taxi brousse iny, polisy manao tenue mividy an'le izy. Zany hoe mbola tsy fantatry le ry akory hoe enao io anie ka fitaratry ny fiarahamonina e, zany hoe halatra io vidina io, ary izy de efa raha mahalala fa halatra. Ary sao de mieritreritra nareo fa hoe rehefa film vazaha ka nenay nge film vazaha no amidinay? Raha vao halatra tompo, de halatra foana na film vazaha aza, satria ao anatin'ny fiombonamben'ny fikambanan'ireo mpiaro ny zon'ny mpamorona eran-tany i OMDA eto Madagasikara io, ka na hiran'ny Michael Jackson no amidinao, de efa pirate zay raha tsy ilay original, na hiran'i Johnny Hallyday io amidinao io, efa pirate zay rehefa tsy original. Noho izany mitovy daholo rehefa piraty eran'izao tontolo izao, fa tsy hoe samy hafa koa rehefa vazaha sy gasy amidinao eny amin'ny fasan-karana izy de azon'ny polisy hovidiana. Tsia tompoko, mangalatra ianareo. Ary raha ho anareo izay miteny hoe ah, ka io nge tsy ho foana nareo na oviana na oviana, hono ah, oviana no ho foana ny mpamaky trano? Oviana no ho foana ny mpamono olona? Oviana no ho foana ny mpangalatra? Tsy ho foana mihitsy ireny. Ka rehefa tsy ho foana ireny, aleo angaha tsy asiana polisy zany e? Zavatra tsy ho foana mihitsy ireny, aleo tsy asiana gendarme zany. Aza enjehina ireny fa avelao any, satria tsy ho foana ange ireny mpamaky trano ireny. Zay ve zany no ataontsika? Tsy tokony hiraviravy tanana tsika, atao ze kely ananana hiarovana ny ara-dalàna. Fa ndraindray koa nge ny olona raha vao sisy miteny amin'ny CD original hoe le izy nge ty ry Godard mba original e, fa ny tsisy feo an'le CD original any zalahy. Indray aloha de Tsy tena aleo marina. mividy piraty ihany. Ka ny piraty koa ny mitovy am'izay ihany koa e. Ny piraty koa ny ohatr'izay. Mividy original ohatr'izay Ty 3000 ariary ve le sosy izy ty nefa Ampiana tsisy kely. feo an'le izy. Ny fitaizana ny olona zany a, mila ampiana be mba tsy hividy piraty any zany. Ny ady anankiray aloha, ady anankiray aloha, ohatranahako zany tsinona rehefa mifamaly amin'ny olona, de io zao hoe nareo sy ny tranonareo. Misy fotoana manko ny kirikirina ny tena zany e, antanina ny namana mamy gotsy raha ny tena marina, nama mamy gotsy mamy daka an'ireny DVD eny an-dalana ireny mihitsy. Namana tokony tsy voangy omena tsiny izy amin'izay lafiny zay. Namana rebika koa. Fa eo amin'ny lafiny fitaizana an'le olona amin'izay, de ity ny olona zatra mividy voatabia sy concombre miondrika eny amin'ny trottoir, sahirana vao niditra tany an-tsena. Zany hoe misy fitaizana, hoy ny teny frantsay hoe en amont et en aval, mikasika ny famarotan-javatra. Matoa ny olona zany mividy an'le piraty, tsy voataiza mihitsy izy mba hividy an'le original. Betsaka ihany ny ady efa ataon'ny rehetrarehetra momba an'le izy io, de adiny maro be dia be izy io, be dia be, be dia be, ary efa ela, rehefa ela. Ny antony de izao, ohatran manokana ho ahy, zahako le niteny zao, ohatra ohatran'ny kianja be ireny sy ny sisa ireny, ny fanomezana zavatra olona maimaim-poana mahatonga azy ho zatra hividy mora. Tsy ny paosy no andrefesana ny vidin'ny zavatra. Ny olana de ity, raha izaho aho teneniko ny ahy, 1000 ny ahy ny film, DVD ny ahy zany, za tsy mivarotra VCD aloha. De ozy le olona lafo be kosa, de ozy a refesinao amy volana ananao le izy. Fa raha ohatra ianao ka tsy mividy labiera na tsy mividy pizza nakao na tsy mividy fripy ianao mandritra ny tapa-bolana, de mety manana 1000 ianao, fa sahirana ianao mieritreritra le vidin'le zavatra 1000. Fa raha ohatra ianao ka mividy zavatra, satria nge misy olona tsy arakaraky ny refin'ny paosy nge mividiny. Misy olona ne tena manam-bola fa mividy piraty izy, satria le fitaizana anazy tsy hividy an'le piraty no olana be tena fototra mihitsy io. De tena teneniko ampahatsorana fa niainga tamin'ny fampianarana ny olona handrefy ny vidin-javatra amin'ny zavatra ny paosiny, de ekena am'izay areo a fa kely ny volan'ny olona, de ekena am'izay areo fa lafo ny PPN, lafo ny fialamboly, lafo ny fijerena baolina, fijerena baolina aloha fa maimaim-poana. De ohatr'izay le eritreretan'le olona azy rehefa manao fampisehoana ny tena ka mijery an'le vidim-pidirana le olona, de hoe aleonay ihany miandry gratuit fa lafo be ny anareo, satria refesiny amin'ny vola mety ananany Ary zay foana ny tsy anaovanay zavatra fampisehoana rehetra. gratuit zay. Rehefa manao fanentanana hoe gratuit zay, fanentanana nataonay fa tsy hanao fampisehoana mihitsy, sao de mieritreritra hoe maninona tsy ataonao le sketch ohatra? Tsy ataonay aty amin'ny gratuit reny ka, ary amin'ny fidiram-bola ry ihany reny. Ary raha misy olona manontany zao mantsy, ny zavatra ohatra raisiko matetika, misy olona hoe ah, mivarotra, tena mivarotra 4L, ataontsika hoe tsy 4L zany e, Hyundai i30, mivarotra Hyundai i30 fa amidiny 1 million d'ariary. Ahoana, masahy ianao fa tsisy papier io a, fa io halatra io? Ah, zany kosa aloha tena tsy mahasahy miditra am'zany. Ka manino ianao mahasahy miditra raha ohatra ka CD pirate le izy, raha DVD le izy pirate? Satria ianao mieritreritra zany hoe tsy halatra io ataonao io. Ny mpividy halatra, tompoko, de mitovy amin'ny mpangalatra ihany koa. Ary indrindrandrindra moa fa raha mahafantatra ianao hoe halatra ane ty e, osoka ane ty zavatra vidiko ty e. Ny ankabeazan'ireo amidy anaty harona mipetrapetraka eny Analakely, eny Fasankarana, eny Andravoahangy ireny a, de hosoka daholo. Mipetrapetraka amin'ny tany, amin'ny trottoir iny, hosoka ireny, na CD na DVD, rehefa vita malagasy na vita vazaha, hosoka ireny. Ka noho izany tokony beazina foana tsika. Tadidio tsara, tsy miresaka momba ny kalitaon'ny film gasy ah io, tsy miresaka hoe milay izy hoe sa tsy milay, tsy any. Zay Godard resaka an'izay am'zay rehefa zay Godard. Tsy any, tsy Elah any nge ny eny am'le ady panneau iny. Tsy any ny ady hevitra miainga eto, fa hoe maninona tsy tena ampiharina amin'ireo olona Hoy mpanao hosoka Godard. ireo ny lalàna? Ary ny tena makamo de zao: tany amin'ny 15 taona na 20 taona lasa, nampiofanina ny magistrat, nampiofanina ny avocat tery amin'ny espace de retery mihitsy ny nampiofanina an'zareo. Nisy olona avy any ivelany mihitsy nampiofana hoe inona ny atao hoe contrefaçon. Tsy haiko, efa 20 taona lasa angamba zay. Inona ny atao hoe hosoka? De niara nampiofana tamin'io, niara niofana tamin'io ihany koa ny tao anivon'ny OMDA, nampahafantarina zareo hoe misy zavatra tsy ara-dalàna ka eritreretindra malagasy fa ara-dalàna, na io fandikandikana hira ao anaty ordinateur avy any amin'ny internet io, midika efa hosoka ihany reny, fa efa misy fomba isintomana ny vola tokony aloha any amin'ilay droit d'auteur am'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny Ny azy zany mahatonga ny anao ohatra hoe mivarotra an'le double face 1000, satria fantatro fa efa piraté à mort eran'i Madagasikara double face. Rehefa maneho ny téléphone-ko de fantatro hoe erreur ny teny an'le numéro le film. Laingako a, tsy numéro-ko iny a. De efa piraté à mort le izy zany. Dikan'izany de izy hoe ianareo zay tia zany, tia manaova boatin-drakitra ianareo raha tsy tena mbola ampy ny volanareo. Ho anareo zay efa manam-bola kosa de hoy aho hoe ianareo no tokony hahita ny filmako fa tsy zany te handafo. La eo am'izay aloha de la kosa tsy eno io film mba tokony tehirizinareo an-janakareo le double face a, de Rapaul Cowboy, de misy tenobinina zay no mba filmako aloha. No ny taty aoriana de tsy niantso aho loatra intsony moa zany so ihany koa izy tsy niantso aloha e. Sahirana be amy lalao am'ireny tainomby 15, tainomby 17 reny, sarotra be a. Tadidio a, tadidio fa 3 na 4 andro ihany ny mpivarotra film no afaka mivarotra. 3 na 4 andro ihany izy no afaka mivarotra eto Madagasikara io a. Fa vao manomboka ny andro voalohany de efa hoan'ny ry ampanao hosokary le izy. Miditra amin'ny andro faharoa, efa mivitsivitsy ny lafondrareo. Miditra amin'ny andro fahatelo, efa zara fa mahalafo izy. Andro fahefatra, tsisy mividy tsony le film original le avoakany any. Ka rehefa tonga ny OMDA ohatra zany mitaky, satria misy ampaham-bola tokony alohany amin'ilay droit d'auteur, hoe mba ny ampahany toy zao isan-jato alohanareo a ho an'ilay mpamorona, de miteny zareo fa ireto ange ka filmanay, tompoko, tsy lafo e, misy avovona eran'ny trano film tsy lafo. Antanio anie le mpanao fanafody sy complément alimentaire ary e, stock anatina hangar, de le tavoahangy le olona mpanao toko ay, ok. Fantatra daholo ny isan'ny reny rehetrarehetra eny, azo jerena. Raha ohatra ka misy mpanao gazety hoe misy mpiasan'ny télé ohatra andeha hitsidika any, tsy dio fa mbola manana stock be de be tsy lafo ry zareo, ny volongitika un sy deux sy trois sy ry varamontsana trois, quatre, cinq, be de be tsy lafo reny, de mipetra-potsiny ao any. Ka misy fotoana koa mampieritreritra ratsy a, satria toy izao koa ny zavatra miseho: misy ireo mody miseho fa mpiasa-panjakana manangona n'ilay CD pirate, ohatra ataontsika hoe any Moramanga, reto pirate reto, reto DVD pirate reto, angonina, angonina, angonina daholo, na any Moramanga na any Toamasina any, angonina, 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 hoentina miakatra any Tanarivo. Ay, le izy amidin-jareo indray rehefa tonga ery. Zareo mamoaka azy. Amidin-jareo indray, ary le olona reo hosoka, le olona mihitsy koa no hosoka. Le olona mody misambotra osoka nefa izy miseho osika, nefa izy amin'io a osoka. Rotsika sosoka. De avy eo izy a tonga de Tanarivo, alefany any mpivarotra piraty indray le izy, de Manao nefa pub. Mahakamo le izy a, teny ratsy no efa Ray alina nenina. Tapao any ity. Mitohy hatrany ny fanomezana vokatra vaovao avy amin'ny Itel. Tonga izao ny smartphone Itel P37, efa 2 giga de RAM, 32 giga ny mémoire interne ary efa 4G ny réseau, ny écran waterdrop 6,82 pouces sy ny batterie 5000 mAh dia manome anao filaminana tanteraka amin'ny fampiasana azy. Ndao ary hanjifa izany eny amin'ireo revendeur Itel manerana ny Nosy. Misy fanomezana maro be hozaraina ho an'ireo rehetra mividy Itel P37. Itel, enjoy better life. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandahana et compagnie. Bonbon JB, Céline milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Joke masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Miam miam, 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 miam. Si votre bouche avait un cœur, voilà ce qu'elle vous aurait dit en découvrant la nouvelle mini crunch de KFC. Un mini burger au filet de poulet tendre et savoureux à apprécier à 12 000 ariary. Mini crunch, laissez parler votre bouche. Un mini crunch de KFC à 12 000 ariary. À KFC Accordé ou Tana Waterfront. Amin'izao ankatoky ny fidiran'ny mpianatra izao dia tongava raha mitsidika ny toeram-pivarotana Sopromer fa misy tolotra vaovao be miandry antsika, toy ny crevette izay azo jifaina antsinjarany manomboka amin'ny 3000 ariary dia mahazo, ny fricassé de la mer amin'ny lanjany atsasakilao dia mahazo, ary tadidio koa fa efa misy ny calmar sy poulpe. Tsy adino koa ny trondro maro isan-karazany efa mahazatra antsika. Koa tsidiho ary ny Sopromer akaiky anao sao tara. Sopromer, mora, azo antoka, be isafidianana. Allô, mahafinaritra be kia aty a! Ny andro koa tsara be foana. Tena allô, allô. Mandritry ny vakansy, afaka mifampiresaka bebe kokoa hatrany. Mampiasa Be Miray, hiantsonao mandritry ny 30 minitra ireo numéro faminao amin'ny fotoana rehetra, sady misy SMS 60 koa. Antsoy haingana ny 444 étoile 1 étoile 0. Tolotra manan-kery 24 ora. Orange. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Sy ny amin'ny 8 ora maraina eto amin'ny RDJ 96.6. Tonga soa aman-tsara indray eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 7 septambra 2021 ity. Eo amin'ny pejin'ny politika no anombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao. Lasa nihazo an'i Vienne renivohitr'i Autriche ny filohan'ny andrim-panjakana roa eto Madagasikara, dia ny filohan'ny Antenimierampirenena sy ny filohan'ny etsy amin'ny zareo etsy amin'ny Sénat Anosy izany. Ny Antenimierandoholona lasa niatrika ny fivoriana izay karakarain'ny Firenena Mikambana ho an'ny Antenimieram-pirenena manokana dia handray anjara amin'ilay fikaonan-doha izay natokana ho an'ireo filohan'ny andrim-panjakana izy amin'izany. Nandritra ny andro omaly dia nandray fitenenana ny filohan'ny Antenimieram-pirenena malagasy ka tamin'izany no nanomezany lanja sy voninahitra ireo vehivavy. amin'ny lafim-piainana rehetra izay mitantana andraikitra lehibe amin'ny ady natao tamin'ny Covid. Tsy nadino tsy adinony ihany koa nisaotra ireo vehivavy manana andraikitra lehibe sy amin'ny fanamaivanana ny fijalian'ny vahoaka. Mbola hitohy mandritra ny 2 andro moa ity fivoriana lehibe tontosaina any Vienne, Autriche ity. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana, taorian'i Toamasina sy Fianarantsoa, dia ny faritanin'i Mahajanga indray no namoaka ny voka-pifidianana bakalorea tamin'iny andron'ny omaly iny. Tafakatra hatrany amin'ny 52.35% ny taham-pahafahana bakalorea ho an'ny sokajy rehetra tany amin'ny faritr'i Mahajanga tany, raha araka ny fampitam-baovao navoakan'ny minisiteran'ny fampianarana ambony. Fa efa miresaka izay fampianarana izay ihany isika, ho tontosaina ny 20 sy ny 21 ary ny 22 septambra izao ny andiany fahatelo amin'ny tsenaben'ny fampianarana na ny Salon de l'étudiant izay karakarain'ny MCU sy ny mpanohana ofisialy dia ny tompon'ny serasera ny tambajotra serasera izany Telma izay kendrena hanodidina hatrany amin'ny 5500 any ireo mpianatra kasaina ho avy hitsidika an'ity Salon de l'étudiant izay tontosaina etsy amin'ny tokotaniben'ny ORTM etsy Anosy etsy. Maro moa no zavatra hiseho mandritra an'izany tsenaben'ny fianarana izany. Eo ihany koa ny ikasan'izy ireo mba hahafahan'ny mpianatra misafidy ny lalana izay hizorany sy ny fianarana izay tokony ho alehany. Hisy fiavahany moa ity andiany fahatelo ity, araka ny nambaran'ny mpikarakara. Eo amin'ny pejin'ny toekarena, ny sabotsy teo no nigadona tao Toamasina ireo vary miisa 8300 taonina nafarana avy any Inde, hoy ny teo anivon'ny State Procurement of Madagascar. Araka ny vaovao hatrany dia efa eny an-dalana ihany koa ny 103 taonina dia efa an-dalam-pamoahana any Inde any. Ho aparitaka manerana an'i Madagasikara ity vary ity ary ireo izay mpambongadiny miara-miasa amin'ny SPM no hivarotra izany. Mbola tsy nanambara ny tena vidiny moa ny teo anivon'ny SPM hoe ohatrinona no hanjifaina azy eny an-tsena eny fa ny minisiteran'ny varotra kosa dia efa nilaza fa tsy tokony hihoatra ny 2000 ireto vary ireto, vary izay nambaran'ny teo anivon'ny SPM fa ilay apetraka amin'ilay atao hoe Redux farany. Ara-panatanjahantena Rallye Tour de Tana no resahantsika satria dia ho tontosaina amin'ity faran'ny herinandro ity ny Rallye Tour de Tana, izany dia tafiditra ao anatin'ny faha-20 taonan'ny Aza Tana izay mpikarakara ity rallye ity miaraka amin'ny Federasiona Malagasin'ny Hazakazaka Fiarakodia mazava ho azy. Etsy amin'ny Sicam Ankorondrano no handray fiaingàna izy ireo ny sabotsy sy ny alahady izao. Toerana maro manodidina an'Antananarivo no hiatrehana ny fifaninanana amin'izany. Mahatratra 41 ny mpandray anjara amin'ity Rallye Tour de Tana ity ary 272 kilometatra ny fitambaran'ny halaviran-dalana ho atao sy andehanana amin'izany. Ny Orange Madagascar no miara-miasa amin'ny Sicam manatontosa an'ity Rallye de Tana ity. Eo amin'ny hazakazaka atletisma kosa, Marathon de Diego na ny mahazakaza lavitr'ezaka tany Antsiranana tany, ny alahady teo no nanatontosana izy ity. 31 no nandray anjara tamin'izany hazakazaka lavitr'ezaka mirefy 42.5 kilometatra izany. Nahitana teratany vahiny iray ary manana fahasembanana ara-batana iray nandray anjara tamin'ity hazakazaka lavitr'ezaka ity ka nahavita izany tao anatin'ny 2 ora sy 43 minitra. I Tsimindrana Alphonse no nahazo ny voalohany tamin'izany marathon izany. Amaranantsika ny fanatanjahantena baolina kitra raha ho andrasana anio hariva ny fihaonan'ny Baren'i Madagasikara sy Tanzanie any Dar es Salaam any dia efa miomana ihany kosa ny CFFA Andoharanofotsy amin'ny alahady izao amin'ny 4 ora etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina hifampikatroka amin'ny Warriors ny Zambiana amin'ny lalao savaranonando amin'ny fiadiana ny amboaran'i Afrika. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Mahandry ny tetsy amin'ny tantsoroka teknika Bandy Akama Randrianabo no nanolotra izany ho anareo. Mandra-piresaka tompokolahy sy tompokovavy. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Mandekana. Miarahaba antsika mianakavy tsy maty fo aman'aina aloha. Salama. Salama. Androany hariva le baolina amin'ny firy? Androany hariva amin'ny 4 ora eto Madagasikara eto Tanzania. Efa nitenenin'ny mpandeka Mathieu hoe raisy ray omaly. Le omaly. Tantaraiko manko raha mbola tsy voateny teo. Omaly ny baolina nihaonan'i Bénin sy RD Congo. Tena kafaliana tokoa ny nahazahoako ny sary satria ny track zany amin'ny streaming. Dia tsara dia tsara mihitsy ny sary nijerena azy dia tato anatin'ny Facebook dia misy Bénin Web TV Direct. Dia sady mijery ny commentaire amin'ny Béninois sy ny Congolais ato amin'ny ankavanana ary misy gasy midikiditra ihany ao. Ny baolina nataon'ny RDC sy ny Bénin dia ray no ray. Ny baolina matin'ny RDC no fantatro fa matin'ny Mbokani. Mbokani dia le bandy nilay be tany amin'ny CAN le ohatran'ny Rasta iny. Fa afangaroko ny Bakambu i Mbokani. Tsy mitovy mihitsy Satria i Bakambu ilay tsy tian'i Nicolas, ohatra i Bakambu le tsy tian'le entraîneur le taloha. De le tsy de nampidirina de niverina le riva vola ery tao. Le baolina ray no ray de ray no ray. Fa le tokotanim-baolina ny Bénin sy ny RDC de hoy ahako amintsika mpankafy sy ho amintsika tsy nahita an'le match hoe fitenin'ny mpijery baolina azontsika hohanina ihany le izy. Zany hoe ny tamin'ny Bénin manko ny olana amintsika tsy nahafaty baolina tsika teny Mahamasina. Ny olana tamin'ny Niger tsy nahafaty baolina tsika tany Barikadimy. Fa raha jerena ty baolina natao ty terrain tsara tarehy. Ny mpanao baolina reny daholo ry lerony. Mbola tao ry Steve Mounier. Fa ray no ray dia tsisy tokotaniny e, tsisy tokotaniny. Dia mieritreritra tsika hoe tokony mbola mba lasa ihany tsika ao anatin'ity groupe ity. Amin'izao fotoana izao zany ity groupe ity a, efatra ny isan'i Bénin a, dia roa ny isan'i RD Congo a, dia miandry ny baolina ny Tanzanie sy Madagasikara androany izay amin'ny 3 manomboka ny sary a, dia amin'ny 4 ny baolina. Satria tsika no mbola zéro point. Fa ny essentiel na ny zava-dehibe sady ho azo resahana ihany ny hitatritatra amin'ny resaka ohatrana ako ny adihevitra tamin'ny Roro tamin'ny omaly a, dia fiteny moa ny fanao azy hoe rehefa tsy azo atao ihany ny oriora ambadika, tsy maintsy manao ihany ny Tanzaniana, dia tokony manao jilamboto fanao baolina tsika ka jilamboto tsy mamely tsy mi-tacle arrière ka arrière akory fa mila assassin ao anaty surface tsika satria izao parallèle teneniko kely am-pitiavana fotsiny ity a, ny problème mitranga amin'ny équipe de France sy ny problème mitranga amin'ny Barea amin'izao mitovy. Mitovy satria nanao CAN ny anankiray dia nahatratra quart de finale, ny iray tompon-daka eran-tany tamin'ny 2018, fa zao mitady fandresena na i Finlande na i Bokambo na i Mbokany. Tsy Anay aloha dia hanohana ny CFFA andoharano fotsiny satria avy any aminay ireny ahitana daholo ny rehetra rehetra mba ho eny amin'ny kianjabe Mahamasina indray, kianja Barea amin'ny lahady a. Amin'ny 4. Amin'ny lahady ho avy izao a, i contre amin'ny zareo Zambiana. Warriors. Warriors, Warriors, Kid, Warriors, Warriors maninona? KBOI, zay ve any ny famaky an'io? Ohatrino Warriors? Warriors KBOI ny famaky an'io. Vetivety fotsiny Francis, fanitsiana kely, tena hatraty anatin'ny taratasy fanomanana mihitsy kay voasoratra hoe voka-pifidianana. Loza! Voka-panadinana. Teny fifidianana foana foana koa. Ohatran'ny tena efa ny fifidianana ny saiko a. Mpiasan'ny CENI nga nareo dia ry mpiasan'ny HCC. Godard sy Ndrenabo a dia mpiasan'ny HCC sy mpiasan'ny CENI. Lamintsika. Efa mankany amin'ny fifidianana. Le soratra mihitsy raha tika eto ato anatin'le papier. Efa impiry moa no efa nisy olona niteny tamin'ny Bandeka hoe mba manaova solomaso. Fa any amin'ny resaka solomaso io rangahy ty e. Efa misotro, efa toaka zao sotroina e, tena hoe hafahafa be zany lemon zany e. Misotro lemon zany ve tsy citron e, ohatra voasary zany, sotroina le izy, napetaka ny solomaso aloha. Ohatra hoe le ty, Ndrenabo le tokoa ve afaka miliaka mamaly le izy, an'le- akondro le izy. Afaka mamaly an'le Ohatra remarque gidro zany ianao metanira misotro le hoe jiro no nahatonga azy le tonga le contrôle tsy nety. Henoko mihitsy le izy le niteniteny le hoe somary misy problème le hazavana de ny tompony niverina nijery an'le sary aho an, hoe aiza ho aiza amin'io zany an satria raha tsy diso fitadidy aho fa itsy io raha Eo diso amin'le toerana mitovitovy le ry le ny bloc de lasa ao ambany le izy. Hoe latsaka kely le hazavana an'le kianja. De Hozy izy? Ein. Hoe hozy aho hoe Za resaka sao de hoe Raha tifitra any intelo. anaty, sao de hoe tifitra tany anaty Latsaka maso kely an, koa. de lasa Raha intelo manko le contrôle metanira iny hitantsika tsara de ny anankiray any tsy any metanira fa any Fontaine angamba indray de lasa tosy le izy. Contrôle tena mora atao kely le izy. Za Ary mahay taty indray. amin'ny ilany tamin'ny eny Montbrisy a, nisy nitovy an'izay koa. De ohatran'ny lasa saina zany hoe tsy voacalcul ve zany le jiro ao Mahamasina? Ka naninona tsy Ah, niatra misy- tamin'ny Béninois zany fa niatra tamin'ny Barea? Le izy nefa nisy valiny efa Eny e, le izy aloha tsy- tsena fa le izy aloha tsy tsy- le Mm. tsy Le izy zany aloha tsy tsy resaka zany hoa le izy. Eh, ka izao aleo Tsirika. hiverina any amin'ny ondritsika isika satria dia resaka CD sy DVD pirate, indrindra fa ho an'ny resaka film ity nyresahana teo ity. Na hira koa raha Na hira ko natomboako azy teo mantsy hoe film. vitsy zao ny mpihira mamoaka CD sy DVD am'izao. Za raha fa misy e, fa ny tena efa ataondry zalahy zany am'izao le mandefa azy en ligne, mandeha streaming, mandeha am'ireny plateforme any anabakabaka reny a, de any misokitra. Ary raha azo atao de io kokoa zao no andrindrina mba hahazahoana vola ho an'ny mpamokatra. Fa ny amin'ny resaka film aloha, satria mbola ampahafirin'ny gasy moa no afaka hijeren'izay zavatra en ligne ihany, de le DVD sy le CD amidy no mbola hidiram-bola amin'ny mpamokatra film gasy hatreto. Ny zavatra tiako marina manaraka zay saika lazaiko teo fa adiniko moa izy, fa ho averiko zao: rehefa nijery film tany amin'ilay antsoina hoe Anororo, any Ampitandrefana, any Ambatondrazaka, any amin'ny Lakalaotra, nisy an'ilay fetina antsoina hoe Feraomby any raha tsy diso aho, dia nisy Aferitany. Nisy mijery film le olona amin'ny vidéo de quartier ato, misy tsy haiko Arnold e, Van Damme, tsy fantako zay film mandeha ao, le gidraka be reny le izy eo amin'ny ilany ao a, misy film gasy, tsy tadidiko le lohateny le izy, fa ny ankabeazan'ny olona de mirohatra makao am'le film gasy. Za tsy te halala zay qualité-ny ao hoe inona ny titre an'io, inona Genre sens qualité du n'io. devoir le izy Fa de misy ny ny gasy Cynthia Rothrock. Ny gasy dia film gasy alohany mbola manintona azy. Raha tsy teny iny kambo ianareo hoe andeha hira film tsy milay ve reny daholo ve, de hitangoronana any ka reny no takatry n'ilay mpanjifa aloha hatreto. Fa raha ampijerena an'ilay karazana film ilay jerenareo any anaty Netflix, tsy takatry zareo reny. Flic voyou. Ay, raha ireny no jerena, raha mbola misy film gasy eo nareo hitanavy miakatra ville ho jerena io, zay zavatra efa noresiko teto, fa le tanavy miakatra ville le tany amin'ny 15 taona lasa hoa io resako io, fa tsy le vao vetivety. Fa raha reny no ampitahaina, mbola aleon'ny olona mijery le film gasy ato a, satria lay teny ampiasaina ao anatin'ilay izy a no tena mifantoka ifantohan'ny sain'ny olona kokoa, satria na ireo sary miseho eo aza de fatapatany daholo hoe ohatrohatry ny any aminay io zany, ohatrohatry ny nentoanay itsy zany, ohatrohatry ny tanimbary any aminay ihany ty tanimbary ty, ohatran'ny tranotranonay, misy zavatra raisin'le olombelona gasy ao an-tsainy foana ampitovitoviziny anandro izy. Ka noho izany, na ohatry ny ahoana na ohatry ny ahoana ny kalitaon'le film gasy, aza alefa makany le ady hevitra aloha, fa ny hoe aza manjifa piraty zay no mampimenomenona ny mpamokatra. Rehefa halatra rangahy a, halatra. Tena halatra. Fa tsy hoe arovy fa ratsy le film gasy ka tsy maninona na ho angalariny zalahy any zany. Na moa le hiran'ny zalahy tamin'ireny hoe raha français fanjakana mijoro vonjeo mpanakanto. Misy anie Tsy Francis tena tadidiko. manao e. Hira fitambarana. Hira fitambaram-be hira iny e. Any bivy sa ny Tsy haiko zay namorona an'izy iny. Misy miezaka fa misy kosa nefa tena hoe manao kitoto be, dia reny lasa voatsaran'ny olona. Satria Reny tena marina lasa zany. mora hitan'ny olona satria reny tena hita be eny an-tsena. Reny le tena misy Be. miparitaka be, fa misy film malagasy tsara. Mahatonga Misy film malagasy tsara. Manenjika production fotsiny hoe tsy maintsy mamokatra 12 tsika amin'ity taona ity. Tsy maintsy mamokatra ray isam-bolana tsika. Za tena mba manentana ny olona mihitsy. Aleo le producteur le film, le mpamokatra efa mba miezaky ny mampidina an'le vidin'le CD original. Ohatran'ny efa 3000 zao de mahazo e. 2000. Teo aloha teo ary 2000. 2000. Fa mba aleo mba miezaky ny manjifa an'ireny. Le izy io ange de zao e. Tany aloha izy aloha Le izy anie de zao e. 5000 de nidina 2000. Raha ohatran'ny hoe rehefa miresaka Miakatra artiste kely zao ohatra, de manjary ny artiste nareo ah zao ny anareo tokony zao zao zao. Ny artiste mamorona no asany de mamoaka le zava-kantony. De tokony efa asan'olona hafa mihitsy zany le fiarovana azy. Izy io zany raha ny faniriko raha ny anahy de miakatra ny vidin'ny zavatra amidy, fa misy miaro mafy de mafy mihitsy le izy, de reo olona raha te hihinana an'le film malagasy de tsy maintsy mividy am'le vidin'le sahaza. Io de ataontsika ohatran'ny PPN io zany. Olana ange zao ohatran'ny PPN so ihany, fa tsisy hoe menaka piraty misy a, misy ny menaka piraty a, misy ny vary piraty. Teo zao a, ohatran'ny faly tsika fa tonga amin'ny vary avy any Inde io ny importena. Za zany tsy mba anisan'ny mitehaka mihitsy ny fanafarantsika vary mandrakizay doria. Mandrakizay doria. Tsy mba hitehaka mihitsy amin'ny fanafarantsika vary raha tsy mbola hitako tsika niezaka teto toerana hoe ahoana ny centralisena, ahoana ny resaka comptoir de riz, ahoana ny ahafahana manjifa ny any amin'ny sisiny rehetrarehetra. Mbola vao misy sarina camion mitondra vary ato hitako. Tsy haiko na lalana ny inona moa le any amin'ny misy ny Pierrot Rajaonarivelo na avy aiza ireny? Anosibe. Anosibe. Anala ireny na avy aiza. Fa le vary a. Angamba haniry eo le izy nefa raha. Nisy teny Anosy Be An'ala raha goty fa tsy haiko raha efa vita, nisy lalana nalehana izay efa tany 71 kilometatra. Hein, avy Avy eo aty Anana. Moramanga. Hein, fa taty Anana ka, taty aiza ty mankaty Andekaleka? Tsy Andekaleka moa zany e. Any Lakato. Tia Any Lakato. Eto ambanin'ny Ambato fotsiny ny lalana mitsofoka e. Ah. Mankany amin'ny Sabotsy Manjaka Alatsinainy vahoaka. Bakaro. Hein. Makany Amboniadana Andramasina zany. Hein, fa misy lalana raha ty mivoaka any. Mivoaka any Sabotsy na Manjaka vahoaka. Mankany Manjaka vahoaka dia mandeha any ianao, mandeha any Dia mivoaka ianao. izy io? Any Nosy Be An'ala. Enjana tokony ho azo atao zany. Ianao nga tsy efa very lalana avy any Firavahana? Aiza indray zany? Dia tonga any Tsaratanàna, dia tonga any Maintirano ny farany raha varimbarina. Mbola tsy Raha vao tsy mivily eo amin'ny rocade. Tonga any Maintirano. Hein? Ny lalana rehetra rehetra moa mifandray daholo moa zany. Ny fanentanana moa zany dia ny kalitao ataovy milay ho an'ny mpanao kalitao a, ny piraty kosa ajanony a, io marina tokoa ny teninareo teo hoe fitaizana le izy, tezaina mihitsy le olona ohatran'le mividy etsy amin'ny mipetraka etsy Analakely any, rehefa tsy tianao eo intsony ireo mpivarotra ireo dia aza mividy eo e, midira any anaty trano mividy dia tsy eo intsony izy, fa ianao koa nge ianao ihany no mahatonga zareo hivarotra eo. Ny manirikiry hoa mahita olom-panjakana zao de io de polisy de manao tenue-na polisy de mandeha mividy sao de mba misy Divix any Mahaleo rangaha ao aminareo ao? De zany zavatra zany zavatra tsy mbola namoaka an'izany Mahaleo, tsy namoaka MP3 zany Mahaleo, tia eto. Ny anahy aloha zany CD Fa vierge fa no misy manontany efa an'izany. nahazoko tamin'ny Mahaleo e. Tadidiko ialahy tamin'izay mandeha hoe mivarotra CD vierge any Adeline, tadidiko nisy tamin'izay fotoana izay. Tamin'ny vina varotana lahy. De tena nisy nitady ange le izy tena zany. Fa Satria zavatra Adeline aloha zany- le mivavaka iny no ao anatin'le CD. Ary nisy bande son antarika salala koa ary. De nameko an'le bandy le izy. De tsisy inona le teo anatiny, gagapela ny hiran'ny salalako. Ga misy inona fa tsofoka iny de miro male alo. Za zany mbola Ny zavatra ohatran'io zany resaka fampahafantarana ny olona fotsiny hoe e rehefa ianao no tsy manjifa an'le izy, ka raha fantatrao le izy hoe tsy ara-dalàna de foana ho azy ange ireo zavatra ireo e. Fa anisan'ny olana anankiray mantsy eo amin'le resaka distribution. Satria ny olona koa ange ohatra ny any ambanivohitra zao no tiako tenenina, Ambatoboeny io resako io. Any Ambatoboeny zao ohatra mitady an'ilay original le olona tsy mahita. Tsy misy mihitsy nefa izy efa nivoaka hono le vongalitika 3, efa nivoaka tokoa le vongalitika 3 fa tsisy any Ambatoboeny fa le mitondra le piraty avy any vao mitondra piraty ary fantatry ny mpanao piraty io, tsisy le ty ary a, ary io a de tsy tonga an'ilay mpanao an'ilay original mihitsy a any anelanelan-trano any, de lasa mivarotra any le piraty banga mea Ny izy. sasany koa misy tsy miezaka mijery aloha ny olona vao miteny hoe ratsy ilay izy. Vao hoe film gasy dia efa tonga dia hoe ratsy Tsy maninona ka, tsy maninona mihitsy, tsy olana mihitsy. Ka na io Ny tsy na film manjifa, gasy aleoko lavitra izy tsy manjifa. Na film gasy na tsy film gasy a, mijery aloha ianao vao zay ianao vao mamakafaka hoe zay Hoe ianao vao tsara na miteny hoe ratsy. tsara na ratsy. Le izy hoa- Za aloha dia tsy Mihitsy mifidy ary olona. Ah, za tsy kalazan'le olona any mandefa hira ao anaty taxi brousse dia soloy ihany zany fa ratsy, soloy ihany zany, avanceo zany ka. Tsy manao zany aho. Matoa io ao, misy olona tia an'io ao. Ka noho izany, Zay moa alefaso aloha mba nandefa ho henoina joary daholo ny tamin'ny taxi revin'ny olona brousse. rehetra rehetra. Tamin'ny taxi brousse nantsoina nandefa joary dia izy olona soloy tianjamaka. Misy hira, misy hiran'i Bodo aza nalefa tao anatin'ny tôbila taxi brousse andeha ho any Fort Dauphin. Tandroy be dia be ny ao anatiny ao nalefa hiran'i fa zao. Na ho hiran'i Bodo zao. Ho, magnino tsy soloan'i Foranel eo? Ka ny Bodo any atsimo any Bodo fotsiny Bodo fotsiny dia Bodo. Magnino tsy soloan'i Foranel eo? Flanel zany fa sao dia mieritreritra hafa ao a. Ny aza hitako ka tena marina tokoa ity zavatra eritreretiko ity zavatra hitako sy rehako ity fa aleo rehefa avy eo resahana. Ialahy no tena anontaniana an'ilay izy ka ialahy no anontaniana Aiza tsy pirate ilay izy kay zany? Ah, tsy resaka pirate fa zavatra hafa mihitsy ilay izy fa- Zalahy, vetivety aloha miresaka kely an'i Guinée Conakry ako. Aide de camp ve zany le colonel Mamadi? Ka tsy maninona ka, tsy maninona, tsy maninona. Ary ny aide de camp foana mamono filoha. Ah, ahoana, ahoana? Le izy zao io mijaikojaiko miresaka an'le izy, ny antony dia satria na tany Birmanie, na tany Corée, na taty, na tany Espagne nisy mbola karazana reportage omaly zany tamin'ny nametrahana ny filoha Juan Carlos tany aloha. Miaramila ihany no tena rôle. Io zany raha vao tsy voataiza tsara ao anatin'le zavatra mitranga dia lasa manao rôle ny tenany izy, dia eo manko ny olana. Misy manome 19 foana le miaramila manomboka-panjakana raha ohatra ka satria hoe eo araka hitany ara le civil tsy mamely. Guinée Conakry, zao le zavatra niseho teto Mali. Hoy izy, Guinée Équatoriale hoy zaho teto. Dia hoy izy Ragotra, Guinée Conakry. Dia zany izy, Guinée Équatoriale le izy. Moa tsy tonga dia lasa ary anaty Facebook ery le izy zao. Hoy izy le efa hoe Guinée Conakry le izy. Tsy nahafantatra. Efa hoe Guinée Conakry izy mbola mi-existe koa ny sasany hoe Guinée Équatoriale. Iray Conakry dia iray Équatoriale. Fa le olona tena miandry vava latsaka mihitsy mety mbola miseho amin'ilay Guinée Équatoriale. Efa hoe Conakry le izy. Misy marary fo amin'izany ve tsika? Le hira teo zany ahitsika le izy teo izy izy Rasta Ejema no nanao an'le vonjeo mpanakanto. Ejema le izy. Ejema le izy. Vonjeo mpanakanto Io no akasaka tsy tadidinay hoe hira ny hiran'iny hira iny fa hira tamba be le izy. De le izy masy taty aoriana no Rivo, Rivo. bandy eo vonjeo mpanamo. Misy feoko anatin'ilay izy fa tsy tadidiko inona moa le nataoko anatin'iny. Ohatran'ny aorianan'ny sareraka zay sa feo sareraka nataoko tamin'iny. Le izy nge le novain'ny bandy eo vonjeo mpanamôla taty aoriana. Zay mahafantatra an'ity hoe nisy De nataon-drakiki. Zay mahalala an'ity hoe nisy nitifitra ity ah, de lazao aminah marina. Izy indray nisy. Ah, zay fotsiny ka, zay fotsiny le izy ka. Zay fotsiny. Efa hoe any ambadiky ny rideau ary zany fa aza le ty a miseho mivantana zany zao satria isaky ny talata sy alakamisy a de mandeha mi direct eto amin'ny Facebook a ny fandaharana Rivotra ka ze eto amin'ny direct ihany resahantsika. Androany zao a tsy nisy intsony ilay mpanoana fandaharana fa dia le tsy mpanoana daholo reto tonga eto reto a. Isaorana ny bandy akama zay nomaniny voalavo vao maraina ny akanjony. Araraotina. Dia mihitsy rangahy ty, ay kay kobona amina. Araraotina kely ny fisian'ny sary a. Misy bevoka any ho any a. Ny akoho ary nomaniny alika tao vao maraina. Misy bevoka any ho any a. Ampisehoana zava-maniry. Ampidirana an'ilay akanjo ahy vao kopy, oay. Fa Ah, ny ankabeazan'ny zavatra ohatran'ireny koa a, ao anaty taxi be a, misy an'ilay mandalo vositra iny ao. Fa mbembeny ihany ny ziponareo ry vehivavy sy ny patalohanareo ry lehilahy. Fa misy an'izay singam-bolo mandavo ny vositra zay, ianao mivoaka an'ilay taxi be ka riaka, efa lasa an'ilay izy io zavatra io. Ary ty- Ohatra mahatadidy an'i Doda tamin'ny gazety Madagasikara matin taloha. Ary ty ny tena loza. Nanao akanjo ba vaovao lery, fa i Doda io nanao akanjo ba vaovao mizesta be mihitsy kay voasiton'ilay fantsika tery amin'ny sisiny tery ilay lanin'ilay akanjo ba. Izy mizesta io efa niakatra taty amin'ny tratrany aty ilay Nareo akanjo ba miteny dia efa za mampiseho lasa sary ka, daholo ny tsy rehetra. Hoanina ery tonga any am-pianarana tsisy akanjo intsony. Ein, Araraotina dia mbola tsy azo andakotra aloha. Tenena tsirairay hoa, tenena tsirairay hoa. Lasa niakatra ilay izy dia ihany nahatonga anazy hoe Doda ihany ny Radange. Ny ahiako ao anaty armoire mihitsy hoe misy totozy le ty. Zay. Misy bevoka any ho any hoa. Zay. Tenena tsirairay hoa. Araraotina tsy misy azo ary heveriko indimy ho fenointsika zany Mahamasina amin'ny alahady. Alahady a. Sady mora Alahady misy FFA sy alina. Io zany a efa misy vidim-pidirana zany le izy amin'io alahady io. Noho izany a efa mba ianarantsika amin'izay zany io hoe andoha volontsika hiditra ka ho porofointsika zany fa na maimaimpoana na idiram-bola na CFFA na Barea dia ho hafanaintsika ny toerana efa tsara namboarina io. Mbola misy Dia eo indray tsika mianatra manaja be fa hitady le pirate foana. manaja an'le zavatra ka iny ka iny a fitaizana tsy vita fitaizana tsy vitan'ny roa andro iny. Ny zavatra mba angatahana fotsiny a ao anatin'ny fomba fitantanana an'le kianja dia zarina zany a arakaraka ny toerana tokony hisy azy ny olona. Ny antony dia satria raha ohatra ka manam-bola zany nareo hijerena baolina, efa lafo noho ny fividianana an'le CD original ange le mijery an'le baolina ery e. Araka le teneniko teo hoe raha afaka natao piraty angamba ny pizza, raha afaka natao piraty ny tacos, raha afaka natao piraty ny zavatra hafa, efa nataon'ny piraty. Hoe pizza piraty 2000 fa tsy afaka atao moa zay fa CD. Dia manaova vary piraty koa nareo dia amidio 1000 ariary ny kilao. Mety koa zay. Ka dia ho fenointsika Mahamasina amin'io CFFA io moa baolina ve izy io? Io Andorra fotsy io. Andorra fotsy. Dia mihaona contre amin'i Zambie. Contre amin'i Zambie. Fa aza manontany hoe ahoana ny fanalavana azy, tsy haiko. Ary ny Faivo moa zany ve tsy tafakatra mankaiza? Io Andorra fotsy. Faivo, tsy mbola. Centre de formation. Centre de formation football d'Andorra fotsy. Football d'Andorra fotsy. Toy izao a ny société mitsiry. Izy ity a dia nampitsiriko izy ity omena ny bodo sy izay mazoto. Dia atao aminaty efitra misy hazavana fotsiny ilay izy aloha amin'ny voalohany a, dia rehefa avy eo a ity amin'izay a dia apetraka ambonina voamaina misy tany kely, dia rehefa avy eo izy a aletika tsimoramora satria lasa zezika ity vatany ity. Misy misy gazety anankiray izay fanoratana mahakasika ny fomba tontolo ara-panatanjahantena any ambadimbadika any. Dia Eto Madagasikara? Eeh, za fa isan'ny mpanoratra ao an. Tezitra, dia tsy hoe tezitra fa naneho ny alahelony teo amin'ny tontolon'ny lavalava izany an, mahakasika ny hoe tsy mba notanisaina tao anatin'ny ny tantara Mahamasina iny lavalava izany an. Ie, niteraka resabe ilay izy omaly izany fa tsy hoe aza atao mahatezitra ilay izy fa aleo izy hilaza marina ange ilay izy e. Hoe isan'ny nametraka tantara teo Mahamasina ny baolina lavalava satria dia niara-nahita fa teo Mahamasina no nandreseny ny. Tokony hovaina izany kianjan'ny Barea lava ohatra. Aa, tsy any ilay izy fa ilay hoe nandeha ilay fitanisana ny zavatra nisy teo Mahamasina tamin'ny sabotsy dia baolina foot sy raharaham-pirenena ihany no nitantsaina teo fa tsy nitantsaina izany. Voalaza tao ve nefa hoe misy vato masina ao maha Mahamasina? Dia voalaza tao hein, fa ny tsy niratsahan-dry zalahy hoe teo Mahamasina teo aho efa nandresy an'izany Spring Ary voalaza tao ve hoe misy teny hoe nisy nanala teo ilay vato masina kay tsy tsisy nanala akory? Nisy menomenona tamin'izany mantsy nasoron-dry zareo teo ilay vato masina e, dia efa manivaiva maha malagasy mihitsy izany. Dia izy kay eo ihany. Fa ny anah tena nampime anah raha Francis taorianan'ilay baolina. Iza moa no tena nareo aza mbola mamono omby ao Mahamasina vao manaonao baolina eo nareo? Manala satroka mihitsy aho toy izany fa angaha moa mbola ilaina izany? Ny fotoana mbola ananana an'ilay kianja, ny fotoana mbola ananana an'ilay kianja, mino isika fa na ny fanjakana na ny fédération zany na ny club zany na ny mponina dia mahafantatra fa tsy vitan'ny 2 andro sy ny 3 andro koa ny zavatra aloha. Ankoatran'izay, ohatra anahako zany zao raha ohatra miresaka hoe baolina sy fitanisana an'izany, za zao anisan'ny miteny anareo hoe za Narivony le poety le dadabe anay iny anisan'ny nanao rugby teo Mahamasina tany amin'ny taona 1920 tany, ny contre ny ekipam-piangonana tamin'izany. Ao anatin'ny musée du foot izay mino aho fa efa ao zany sa mbola tsy ao zany aloha ry Ndrena? Mbola tsisy an'izany. Hevitro ary io a! Hein! Raha mba raisina le izy de avy aty amiko. Asiana musée du foot ao de manatitra ao daholo zay olona manana. Za zao zany tsy inona manana kofehy tamin'ny sorte ny hira. Kofehy a! De asiako cadre io a! De asiako soratra eo ambany hoe kofehy tamin'ny sorte ny kira. De ny zokinay a manana volo singam-bolon'ny kaka. Fa tsy fantatry kaka zany a! Fa ny sintoniny Nefa ka zany de mbola kely zay tamin'izany ka tsy haiko sao de votrovolondo Mila kaka no sintoniny analyse ADN ndray zay tena kaka Fa ny musée a de tokony hoe Sao de volom-biby. anomezam-boninahitra de io ny itenenanay hoe raha toa ka misy ny sary na tsangambato na sy ny sisa de anjarantsika misafidy a kira ohatra any a de ny kapitenin'ny ekipam-pirenena rehetra tany aloha tany ohatra hoe Mamisoa de ny ohatra hoe ny mpirahalahy Rasoanaivo amiko zany amiko zany ohatra hoe Itsoa ao anatin'io musée io zany de misy sary a, de misy ny tantaran'ireo olona hoe ohatra zao ohatra zao asiana ny sarina andriambahiny ohatra zay ilaina zany amin'ny fahatsiarovana satria hoe musée du sport zany de ny rugby a mbola ho avy ny fotoana rugby a nareo nge zany rugby raha ny faniriako aloha tokony afaka manao match ao Mahamasina. Rehefa tena Zay ady hoa lehibe. andraso aloha, za kosa aloha tena diso raha diso fa zay ange ny antony nanaovana ny hybride Ino maha hoa e. déçu ahy iny? Hein? Diso ahy. Hybride nareo ohatra ka tsy Hein, hoe hein? mba ahafahana manao rugby. Ah. Hein, zay Zao le zao izy. a ny Misy fito ny tontolon'ny matin'ny pesta Tony any Yoka Arivonimamo Amizoma. am'izao. Ah, tena fito ny matin'ny pesta amin'ny Efa distrika nitombo. Arivonimamo. Mitombo indray. nitombo. Miverina 22 ny amin'ny any amin'ny hôpitaly ara-pahasalamana marary indray tsaboina. isika. Ary dia apetaho ny kasibosy fa mahafaty io. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires vous apporte les couleurs qui donnent vie aux créativités, encouragent aux travaux manuels et stimulent l'imagination de vos enfants. Corès vous assiste dans vos tâches bureautiques et facilite votre quotidien professionnel. Corès, crée ton monde. Bonbon JB, Céline milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka no tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Joke masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay. Ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Miam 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 miam. Renareo ve izany? Raha nanana fo afaka mitety ny vavanareo an, dia izany no nataony vao manandrana mini crunch KFC izy. Burger kely, vita amin'ny nofon'akoho tena malefaka be sady matsiro be. Azonao amin'ny vidiny 12 000 ariary. Mini crunch, tanteraho ny revokalinao. Mini crunch, azonao amin'ny vidiny 12 000 ariary. Ao amin'ny KFC Akoordigue na Tana Waterfront. Defati, Cool Concept Events manolotra ho anao. Defati, fotoana mamy iarahana amin'ny tovotray, ny zoma 10 septambra ho avy izao ao amin'ny Ibis Hotel Antananarivo, manomboka amin'ny 6 ora hariva. Hisy animation DJ ihany koa iarahana amin'ny Scotty Raz. Ny fo hitempo anao dia ny mozika no hameno azy. Vidim-pidirana tokana, 50 000 ariary. Ny tapakila dia efa azonao jifainao amin'ny Gascom Ankadifotsy na antsoy ny laharana 034 66 261 48. Boisson officielle, Chill. Le cousin qui dévore tout. La nièce allergique à tout. Non merci, je suis allergique. L'oncle qui a des gaz. Le pote qui finit tout le Coca-Cola. On en connaît tous au moins un, mais les repas ne seraient pas les mêmes sans eux. Coca-Cola et repas, ensemble, c'est mieux. Savourer le moment. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Rehefa i Belmondo koa anisan'ny tena hoe nanangana ny an'ny PSG hono. Hay, aa tsy nahalala indray aho. Fa ny zavatra fantatro fotsiny aloha dia isan'ny mpilalao film frantsay reveko iny a. Tao niaraka tamin-dry Alain Excuse-moi, Mimi. Est-ce que c'est pour la boxe? Ry Alain Delon, ry Louis de Funès. Eh, za ve raha manao feo Belmondo dia misy mandefa message hoe feo n'iza kay zany ataonao zany. Antso mania Belmondo izy teo tompoko tamin'ny feel good. Bandy akama anazy. Izy le jilambo atao. Zay indrindra. Ny andray le lehilahy ohatran'ny bagarreur kely. Ary zavatra tena nahatsiarovako an'i Belmondo dia zay sa revy an'le manao blouson cuir satria fanatique Belmondo. Commissaire Letellier. Ah. Io la resahana. Zay, miarahaba tompoko. Io la resahana, io la resahana. Vangiu zay fa malahelo fa maty Belmondo a. Ela ny ela fa tafiditra amin'ny rivotra zay vao mpankafy rivotra e. Soa e. Bonjour. Zay ato anaty tôbila mankafy rivotra. Marina zanaka. Tonga soa e. Mangalà rivotra tsara ary. Ie, iandro aty Tanjombato e. Hay ve mpanohana CFFA? Manohana CFFA koa a. Zay rangaha mankafy RDJ a, maka anareo foana zay a. Misaotra mihitsy e. Ohatrina ankarama fa rehefa alaivo zay dia manao fampisehoana any. Oka rangaha ragoty a, oka rangaha ragoty a. Oka rangaha ragoty. Tsisy fifidianana any a. Mankasitraka e. Mankasitraka foana e. Ie, dia sura foana e. Sura foana misy. Dia tongava amin'ny alahady mijery baolina ao Mahamasina a. Dia mankanesa eny amin'ny tribune latérale gauche. Ah, io moa tsisy izany. Eny tompoko, mazotoa e. Gradin, gradin mitovy vidy amin'ny DVD original. Za rangaha nararaotra kely hiteny aho mandra-piditry ny ze manaraka. Miditra mianatra izao ny mpianatra nanomboka tamin'ity herinandro ity. Mba tena mahitsy be aho miteny, ho an'ny taxibe aloha mody amin'ny vato ny voalohany indrindra. Mirava amin'ny dimy ny zazakelinay avy etsy Antanimena, ny ankamaroany rehetra mody handray taxibe amin'ny vato. Fa za koa Miverena isany any Vatsakôto fa za miodina any amin'ny vato be. Zay mihitsy. Allô, Salama ô. Any partie Analakamisy Ambohidratrimo a. Ie. Mba mangataka rangahy efa somary an-tany kely eo. Ah. Fa le CG Analakamisy tena tsisy raisiny raha mba manana projet any le ataoko ndraiky. Tsy hitanao ary ny CG Ambatondrazaka? Fa tena izy tsy mena mitany resaka voka-pifidianana. Ah, fa tena eo ary fa tena ratsy. Avereno ny teninao teo, avereno kely. Fa ny fa inona ny fifidianana natao tao e? Ah, mirary angaha dia samy ho tahian'Andriamanitra. Bandekama, bandekama, tezona. Rasoa. Kely eo rangahy. Tezao Tezao leo. Fa ny mamasina dia hisotraka amin'ny 10 a. Dia hozy le olona hoe diso zany Ragoty a. Nefa le zavatry ny TVM no avoakako hoe zavatra nandeha tao amin'ny TVM nandritra ny 2 andro a. Misy soratra hoe ny vavahadin'ny Mahamasina dia hisotraka amin'ny 10. Ahoana re Ka le voka-pifidianana kosa aloha ahitsio a. Fony e, fony e voka-pifidianana. Roa nareo zay a. Voka-panadinana. Roa nareo zay a. Tsy mena mitaiza ny voka-panadinana dia mba jereo zany le CG any Alakamisy. Zao zany ny fanantenantsika amin'ny baolina raha hariva amin'ny 4. Salama tompoko. Manajo. Salama e. Omaly re za mba niantso nitady an'le numéro an'le dokotera tamin'ny zoma iny a. Dia tonga dia tapaka ny telefaoninareo vao tamin'ny 9 sasany. Mba afaka amena anahy ve? Vetivety ary ianao e, vetivety a. Alaina numéro anao dia Alaina rehefa numéro SMS anao anao rehefa avy eo dia efa lasa nitsangana le mademoiselle mafy. Karakaranao mafy. Alaina numéro anao dia alefa aminao eo ary e. Ie dia alefa aminao eo le laharana. Kony a. Kony e. Io. Miverena mihitsy nareo rehefa vasakosy fa aza Fa zay mihitsy tena miverena le vasakosy fa mijaly mijaly ny zanakay e, mijaly ny ankizy hirava avy etsy Antanimena, mirava ny ilahatra. Tsisy tomobile intsony hoa. Mahafaty io. Miarahaba. Miarahaba. Salama. Ie. Salama. Salama. Ah, ho anareo le mpanao piraty aza atao sabotage le film gasy e. Sûr mihitsy. De alefa Barea hariva de alefa TFFA amin'ny lahady zany. Ok. Enga anie mba handresy tsika. Ouais, mandresy tsika amin'ity herinandro ity zany. Efa ny volana efa nihilana. Ah, ah. Raha hariva ny Barea zany a, mino isika fa mihena ny pression. Ary dia raisina am-pitiavana ireny fanamarihana rehetra ireny. Mino aho. Any e? Ny antony dia satria, ny antony dia satria nahatsapa ihany aho zany raha ohatra ka eto akaikiko eto daholo ny bandin'ny Barea hoe ohatran'ny matahotra kely nga ilay tsy ny sanany hevitro zany. Zany hoe anontaniako Eric Rabesandratana, inona zany an no tsy asahinao mampiditra ny Kingsley Coman? Andramana kely aloha. De Samuel Eto'o, andramana kely eo. Raha ohatra ka ny eritreritro, zahako zany, de efa nitovy ny olana teo amin'ny tsy fahasahiana nanandrana boay kely hafa, satria ny ady hevitra tany aloha manko de ampidiro ny boay eto an-tanàna e, ampidiro ny ankizy mpilalao fangaro sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa e, de eritreritro ny aty hoe toy izao ny fahitan'ny mpijery baolina ohatran'ny mijery baby-foot tamin'ilay baolina alakamisy a, sahirana ny Barea manantona ny surface de réparation a, ahafahana manao un contre un. Ny contrôle Miarahaba, miarahaba Ravoahangy, miarahaba Andresy. Miarahaba, Ah, manao ahoana daholo tsika eo e? Alors, daholo tsika eo, miezaka mafy koa, dia ny tseo le mec, dia ny tseo le mec fa izy no tena mahay. Naritaty ny namana. Ah, fa mibaolina Rariva, mirava Rosoay, maharesy tsara Dalà Barea. Bolo monto. Ao mihitsy. Première mi-temps, 1-0. Première mi-temps. Ah, zay e, no tsara no mbola izy zatra ao manao. Mbola ety zatra ao manao tsy miteny. Aleva. Ah, première mi-temps, 1-0. Ary deuxième mi-temps. Io no tsara ny fofon-davitra iny. Sao dia tapina gaufrette ny fofony. Gaufrette? Ah, dia deuxième mi-temps hatramin'ny farany 2-1. Mazava? Ie! Iza anarany entraîneur? Tonga isika dia mihira ny hoe mody mody re ravorona Harivariva any an-tanin'olona. Izay indrindra. Alefa Barea! Tiako ianao na izany ary. Dia tsoahy amizay ilay gaufrette ao anaty sofina dia hohano e! Dia ny fanirian'ny mpijery baolina zany an mandresy fa saingy zao isika mbola tena mamboatra, isika tena mbola mamboatra ary mbola averina ihany ny resaka atao hoe ny élément tao anatin'ny ekipa nandeha nanao CAN no anisan'ny tena tompomarika tamin'ny fandresena ihany koa ny vestiaire. Zava-dehibe izany ary zavatra tsara resahana amintsika mianakavy mpijery baolina sy mijery fotsiny dia miresaka. Misy zavatra be dia be dia be dia be dia be dia be maro miditra ao anatin'ny fomba hitantanana ny ekipam-pirenena. Rehefa miala ny resaka hafa isika dia eo amin'ny ao amin'ny vestiaire sy any amin'ny entraînement amin'izay. Salama daholo a. Ah. Salama e. Salama e. Tsy maheno loatra ny hoe inona ny resahan'ny isan-tao aloha. Rainoray BNRDC. Iny aloha mba araka ihany, mba araka iny vaovao iny na dia izany na tsy izany, araka iny noho izany an, manana herijika isika izany ho tafiditra faharoa aloha androany raha ohatra ka tsy misy indray ny sampotsampony isan-karazany e. Ka inona moa no lazaina fa dia manohana ny ekipam-pirenena malagasy ary mitaona ny olona rehetra mihitsy hanohana tsy misy fepetra mihitsy an, ekipam-pirenena malagasy n'inon'inona, n'inon'inona ny zavatra Sision-dresaka ankavia ankavanana isan-karazany hoe tia mankary, tia mankatsy. Jirama ihany ny Nefa ny resaka moa tsy voasakana any amin'izany e. N'inon'inona moa izany aorianan'ny match indray tsika mifampiresaka hoe inona indray ary ny lesoka tokony horaisina tamin'ity lalao faharoa ity raha ohatra sanatria ny vava, sanatria ny vava misy fahavoazana indray, sanatria ny vava tena impito mihitsy tsy fantako intsony. Kanefa dia mirary aloha raha any Tanzania aloha izany ny kianjan'ny zareo raha tsy diso aho kianja vaovao be koa raha tsy diso aho. Dia eo indray tsika mahita azy e, ahoana ny jiro mirehatra tsara, mirehatra ny ilana, tsy fantatro. Mijery an'ilay aloka mantsy normalement ny aloka tsy tazana mihitsy any ambony bozaka. Eny ambony bozaka ny aloka anankiefatra, izany hoe misy jiro efatra amin'ny alina anankiefatra. Dia mitaratra daholo ireo jiro ireo dia tsy misy aloka tokony hipoitra. Misy aloka anankiray nefany anankiroa eo eo mipoitra eo akaikin'ilay mpilalao. Midika izany fa maizina ny any amin'ny côté ilany kokoa. Nefa iny izany manahirana iny. Raha za zao milalao baolina ery akaikin'ny but ery mijoro rehefa milalao, raha vao mihilana ny jiro dia misy mitaratra izay no dikany. Dia mety manahirana kely ihany zay amin'ny lafiny anona kely fa eny e. Ohatran'ny hoe ala-olana ve zany tsy fantako aloha dia tsy haiko e. Fa eo tsika zany mahita azy rahariva dia maka an'Andorano fotsy koa tsika milady e. Alefa Andorano fotsy alefa e. Tsy maninona mihitsy fa zay daholo le le revy amin'ity zany aloha fa zay tsy dia maheno vaovao loatra fa apetrako eo zalahy rehefa anona raha anona kely e. Fa zay eo ihany e. Ah. Za moa zany aloha tsinona tsy hoe teny ambony terrain tamin'ny lakamisy a. Zay zavatra saika Fa mpilalao matihanina rehefa tao anaty ekipa-pirenena tantara fotsiny e. Hoe zay le olana ary nilaza ny mpilalao anankiroa sady ankoatra Metanira zay efa niteny hoe nisy problème na vision kely ny contrôle satria le baolina le nisy aloka araka teny an-dRazoso teo de mety ho le baolina alina. Zay le zavatra azo hazavaiko. Allo, salama e. Oui. Ie, aa, tsika angamba raha tsy diso ohatran'ny hoe firenena laïka. Izay ny ao anaty Ie, ka le inona moa izy ity le vazaha rehefa mitokana sambo, champagne be ny apoakany eo amin'le vatan'le sambo. Ie, ka ahoana moa no tokony hoe mba tokony ihany anie mba hajaina ihany ny fomba amam-panao maha malagasy e. Consensuel tsika dia Zay tokony le atambatra izy. izy rehetra. Zay no tokony ho izy aloha raha ohatra ka tena izy fa tsy hitako dia tokony hoe inona no mahadiso an'izany nefa tsika lazaina ao anatin'ny ny fivavahan'ny sasany dia hoe taranaka mpisorona fa fanjakana taranaky ny mpisorona. Mampimoe be a! Misaotra e! Ie. Tsy ato ny tanenako hoe teto amin'ny ilako ankavia nisy bandy finoana hafa ankoatra ny kristiana dia teto amin'ny ankavanana nisy bandy silamo tamin'ny sabotsy a dia tsy nitsangana ilay silamo fa niteny hoe tsy mety io. Zay ihany. Ny mantsy an'ilay fotoana nisy fotoam-pivavahana zany teo Mahamasina. Izany hoe raha ny ampahatsorana araka ilay resakitsika teo izany dia izao, malala-tsaina tsara isika mandray ny zavatra mitranga rehetra. Ny olana amiko dia izay araka ilay teneniko izay hoe misy zavatra tsapa ao anatin'ny seraserantsika mianakavy, ialako mihitsy ny Facebook fa eny amin'ny arabe sy eny amin'ny fianakaviana sy eny am-pisotroana toaka eny, misy fahakirikirinana samihafa izay sarotra ny hanelarina ny andaniny ankilany atsy ny aroa. Ary io tsisy resaka politika teneniko io fa ny zavatra mitranga amin'ny ankapobeny fotsiny. Ohatra, raha miteny aho zao fa tsy mampirehareha anah amin'ity firenena ity mihitsy ny fanafarana vary, inona no havalin'iza? Marina ve izany fanamarihako izany? Raha miteny aho hoe ny olona mihitsy no tokony hitezaina tsy handrefy ny vidin-javatra amin'ny vola any am-paosiny fa lasa toetra ilay izy. Miarahaba tompoko. Allô? Hein? Miarahaba e. Salama e. Salama. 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 Rivotra io. Hein, raiso zareo premier mi-temps. Ie tompoko. Lasa izy. Verena kely le resaka rugby zany le hoe tsy nolazaina le tantara zany hein, hoe teo Mahamasina tsika efa nandresy Springboks, teo Mahamasina tsika efa nandresy an'i Namibie le nahatonga antsika ho tompondakan'i Afrika tamin'ny taona, tompon'amboaran'i Afrika tamin'ny sokajy B, can B, tamin'ny taona 2012, tsy hoe miangavy fa aza fafana ny tantara hoy ny eo anivon'ny Malagasy Rugby ary marina le izy. Rehefa samy ampatsahivina ihany ny zavatra nisy teo Mahamasina dia aleo mba ampatsahivina ireny zavatra ireny ho fantatry ny zanaka any aoriana zany e hoe nisy an'izany teo amin'io Mahamasina io a, fa dadanay koa efa nanao défilé teo a nandritry ny firy taona, nisy an'izany teo amin'io Mahamasina io a. Tamin'ny mbola pataloha be sy velondrirana. Tokony tsy voadingana zany. Ie, tokony tsy voadingana. Izay le tena tian'ny tontolon'ny lavalava ho ampatsahivina fa tsy midika mihitsy hoe nisy an'ny efa nahazo ny kianja maika aza tsy aza ampiadiana ohatran'izany ny tontolo ara-panatanjahantena e. Samy mahazo ny anjarany tsirairay Samy avy mahazo e. ny anjarany tsirairay. Marina tokoa hoe vokatry ny naha champion d'Afrique ny Makina nanamboarana ny kianjan'i Makeny Andohatapenaka izay. Fa za mbola miantso ny fanjakana, amboary kosa io na izany ary an. Ny kianjan'i Maki an. Zay mihitsy, ohatra antsika ve zao raha Banakama misy musée du rock dia ianao ve hiteny hoe any aiza ny musée de l'humour e? Dia hanaratsy ny rock ve ianao? Tena misy zavatra fahombiazana tampoka azon'ny artiste ngôda be tampoka mihitsy dia ireny manomboka izao ny artiste omena tena hoe palais de la culture fotsiny nefa le palais de la culture ny artiste mety azo anaovana sport dia hifanitsana eo indray ve zany ah ny zany koa dia efa manana ny palais de sport raha Godard henjana koa le tsika mitsara semi dia lahy sese dia za sese za zany le mpanao gazety Za aloha tena ho izy indray za aloha. Ny baolina moa amin'ny efatra hariva dia ahoana ny fodiana? Miarahaba antsika ao amin'ny rivotra e, sy miarahaba ny mpihaino rehetra. Miarahaba tompoko. Ah, resaka baolina zany ny tiako resahana e. Isika hoa ohatran'ny manantena miracle zany, tsy io am'le lazain'ny zalahy hoe Eh, aza manao isika aloha fa ataovy hoe ny sasantsasany. Ya, ny sasantsasany ary ny ankamaroany. Manantena miracle io tsisy miracle fa araky ny zavatra ataonao ihany. Za raha mijery ny ekipan'ny Barea io a, ohatran'le voalazan'ny baiboly hoe manjaitra Siny hoditra tota amin'ny siny hoditra tota vaovao. Dia ho rovitra ilay izy hoentin'le efa tota. Ny zavatra le efa teo ihany tsisy fanavaozana na hanao inona ary tsika sarotra be zay. Faharoa, ny olona ange manomana e, manao match amicaux, manao ohatr'izany an, fa ny antsika tsisy an'izany ka zo ve no mananao azy dia manantena ianao hoe hahavita zavatra tsara. Zay zany le tsy ao mihitsy le fiarahana. Ohatran'ny mitsangatsangana fotsiny le zareo nefa mahay zareo individuellement. De zay zany. Tokony misy fanamboarana be zao koa mahavariana anahy mpanazatra. Mahita resaka vidéo tamin'ireo ekipa ireo izy taloha. Dia inona moa zavatra hitanao fa tsy mety? Ah, zanako izy tsy afaka mitsara coach fa ny zavatra hitako ah, ny ekipa fa reraka ihany mbola ampanaovina ohatr'izany. Aiza ve rangahy tsika teo? Efa tsy misy chrono arrêté fa any amin'ny traditionnel mbola any indray ianao manova olona. Maninona raha tsy aty alohaloha sady mba ni-exploiter-na koa izy dimy izany le remplaçant dimy na dimy. Ny hitako hoe misy olana, misy olana telo izany ny hitako ao a. Ny fanjakana, ny coach, ny efatra moa izany, ny fanjakana, ny coach, ny mpilalao mihitsy ary ny FMF misy problème mahatonga an'ireo. Zay ianao zay. N'inon'inona zany ho lazaina marina zay ambaran'le olona zay satria zao resaka teo talohan'izay. Amin'ny maha olombelona tsapanareo ve ny zavatra eo ambony sorok'i Eric Rabesandratana? Eric Rabesandratana izy tsy Spider-Man na tamin'ny fotoanan'i Nicolas Dupuis Nicolas Dupuis anie tsy rakakabe e. Olona izy, olona izy. Ary efa tena mivoara mena mihitsy izy teo ny niafarany. Ary le tamin'le fanoloana tamin'le 92e minute iny, efa hitanareo efa tsy hoe mivoraka akory fa n'inon'inona, jereo anie ny problème ny Brésil sy Argentine tamin'le baolina afak'omaly. Nefa Brésil sy Argentine io. Eh, marina ihany le tenin'i Goty teo fa misy zavatra rangahy saika maneritrereto kanany amin'ity resaka hoe Apollo 21 ity, amin'ny resaka frantsay izany. Satria tao anatin'ilay Apollo, asa fantatrareo tsara, nisy plan tao anatiny. Hoe troubles sociaux no ateraka zareo. Dia nieritreritra amin'ny baolina aho hoe frantsay no mitantana antsika amin'ilay baolina. Dia hoy izy zany hoe sao dia tafiditra ao anatin'ny plan an-dralahy raha hoe ireto frantsay ireto no hanakorotana antsika amin'ny baolina dia hiteraka fanafintohana, fahatezerana dia hitarika an'ilay hoe trouble social izany e. Apollo 11 iny raha izay. Ahoana? Apollo 11 izy raha izay. Iny tsy fantatra dia hanaovantsika azy na sambony tany tsinona na sambony tany tsinona fa ny ahy izany izao fotsiny e. Ho antsika moa izany efa naveriko teo hoe tokony hiraisan-kina mihitsy tsika izany e. Satria tsika manana Iray hina no tianao lazaina. Iray hina azafady an. Fa eo amina eo amin'ilay anarana ary ange mbola problème tamin'ny scorpion niverina amin'izao fotoana izao ary mbola pire e. Fa tsika izany rehefa tso-drano azy an, dia maninona izy teo hoe allez-y Barea, allez-y Barea satria mbola be dia be mihitsy ankabeazan'ireo amin'ny speaker ireo dia Bare foana no tenenina ary mandreraka mihitsy omena an'ilay bare satria raha hanao barrage izy raha tafakatra azy aza. Ka efa démocratiser izy ry zalahy fa tsy anona. Le terme démocratiser zany an dia ny vahoaka no efa mitondra azy fa tsy resaka anona Eny ka efa lasa Bermuda any Eric Rabesandratana raha izay. Ka za zany mieritreritra hoe manjary manozona azy tsika raha ohatra miverina indray le problème amin'iny ity izy teo am'le am'le Iny ity izy teo? Le scorpion e. Satria iny manko no mitondra ozona zany. Ka aleo tsika zay zany mba hevitro zany e. Mba eritrereto any le izy fa tena allez-y Barea, Barea, zay ihany na Aleo eritrereto le izy. Alefa Barea le izy. Aleo Barea le izy a, zay moa no efa any am-bavan'ny olona. Fa ny fanononan'ireo ndaty ireo hatimoagna azy io ty Barea. Barea zany ty anara ty biby ty tsy Barea fa zay moa ty efa anarany anaovantsika azy eto amin'ny boliboly football fa Barea zany ty anara any zany. Ataovy azoko ireo. Tsy ho tratrako ireo fa haiko ty manao azy. Zay fa tsy mivolambola helahela zay fa misy zavatra vita hay zay. Afaka mety antsika misy sary alefan'i Gaby Solo ato. Gitara misesy taloha e. Mafy rangahy ianao a! Fa dia ho alaiko ny sary dia tsy maintsy ataoko publication eto zaraiko a, dia asiako sy ny Gaby Solo fotsiny aho fa mba faniriako mihitsy ny manao zavatra ohatran'ny an'i Gaby Solo izany hoe manao photoshop. Fa ny proportion sy ny fahaizana misafidy ny sary sy ny humour ao anatin'ilay izy a, Salut Ngabe Solo. Tena mahafinaritra e. Nisy niharan'ny herisetra ny député Romial, Dina Romial, ny Maroantsetra, niantso teto moa izy tamin'ny sabotsy, niantso niantso ny mpanao gazety teto anivon'ny RDJ. Nisy nandoro ny fiarany izany, fiara nijanona tao an-tokotaniny eo amin'ny garage, fiara vaovao be vao 3 volana teo izany. Izy izany tonga dia nametraka mazava fa tena herisetra ilay izy fa tsisy resaka politika. Azafady indrindra Rakoto fa miverina kely za. Za zany zay zany tsy miteny e. Hay, ty, ny resatsika moa ato zany resaka fanatanjahantena sy ny tontolon'ny fanabeazana e. Ein, dia te hisaotra an'le fitondram-panjakana rangahy za na ambony na hatrany amin'izay ambony indrindra ka hatrany ambany. Fa ohatrany hoe any aminay amin'ny terrain any Tongarivo iny zao misy nahazahoana lycée vaovao. Ao koa ny pétanque sy ny anona zany ohatrany hoe mitaiza ny tanora zany mba tsy hivoana any amin'ny zavatra tsy mety. Ein, fa iny zany ny ahy mba isaorako amin'ny fitondram-panjakana rangahy fa tena mahafinaritra rangahy fa zay any Tongarivo Tanjombato iny zao nahazo an'iny lycée vaovao, terrain pétanque sy ny anona. Dia omeo pronostic anao rariva ary aloha. Aleo rangahy omeko 2-1 rangahy. Ary ny amin'ny alahady? CFFA sy ny omby be. Farafaharatsa mba 1-0 eo mba mahanina amizay rangahy tsika. Misaotra e. Zay. Ay. Misaotra betsaka tompoko Ie. mazotoa e. Mankasitraka e. Ay, zay rangahy maka anareo e. Ando aty Tongarivo Tanjombato e. Sira raha ando. Ianareo any sady efa tompon-daka amin'i Madagasikara no sady efa Tompon-dakan'ny mahafinaritra mihitsy. Analamanga. Efa ikisaka any koa ny renivohitra kelikely. Miha-miha fa ohatran'ny mbola tsy manisy tsara koa. CFFA moa ry zalahy ireny a. CFFA. Andoharanofotsy CFFA Andoharanofotsy. Izay Rehefa mijery ny commentaire ataon'ny olona ao anatin'ilay hoe Web Benin TV zany tato anatin'ny Facebook a, dia mitovy ihany. Tena mampime zany le izy satria omaly zany nisy vehivavy nanao commentaire atao hoe eh les Béninois, vous mettez des slips ou pas? Dia amin'izay aho vao nijery fa tena ohatran'ny short fotsiny tokoa ny anaovan'ny lerony a. Dia ny sasany tongony ohatran'ny telo mihitsy. Ah, hein, dia mandeha zany le ah, dray. Inona nampioraka anao anaka? Mbola mioraka foana ianao amin'izany ve? Ay ve gaga mihitsy ny ahy. Dia rehefa maniry ny Malagasy mijery ny formation zany dia manantena hoe ho jeren'i Eric Rabesandratana amin'izay eritreriny izay. Izay ataon'i Eric Rabesandratana hoe tohanana foana. Dia izay miteny amintsika hoe tsy rahariva koa ny faran'izao tontolo izao fa raha mbola misy ny fandresena rahariva mbola ady mafy ny tohiny. Raha misy ny faharesena rahariva mafy kokoa ny ady ny tohiny. Na dia any amin'ny dernier match ary tsika kanefa tsy lasa ao anatin'ilay voalohany, miady foana tsika. Ah. Manao ahoana? Tsy anah zany oa. Ny centre de formation football Andoharanofotsy iny a no resahana tamin'ny Eh tompoko. Resahana tamin'ny alahady iny tompon-dakana Analamanga tompon'ny amboara Madagasikara. BTT sy Rado moa zany no mitantana azy io a. Dia ny ety amin'ny kasikety lehibe dia i Toba, ilay ben'ny tanànan'ny Andoharanofotsy izay tsy Kasikety lehibe? Tsy kely soroka tsy mitaritana io satria ry zalahy ange misy ekipa goavana maromaro izy zany e. Nandresy resy ny Cnaps tamin'ny finale, ny Elgeco tamin'ny Teo amin'ny quart. quart de finale nisy resy zalahy. Tamin'ny quart de finale. Hay! Hay ah, tsy zalahy kay ka hay. Fa ny finale samy ekipana anona. Samy ekipana, ndao atao hoe samy ekipana Analamanga e. Samy ekipana Fivondronana. Hay, hay, hay marina zany satria ny disciple kay Vakinakaratra. Ie. Ny Elgeco ny Cnaps disciple Vakinakaratra. Vakinakaratra izy. Dia i CFFA Analamanga moa mazava ho azy zany e. Za zany tena Ka ireny zany azontsika isintomana lesona e. Hoe rehefa tena vonona tokoa ny lafiny ara-panohanana sy ny mpilalao ary ny mpanazatra dia ohatran'izany koa ny vokatra. Ekipana commune, ekipana commune anie izany ny CFFA. Io moa zany efa ampirisihana foana anao raha hatramin'izay hoe ny any ampitan-dranomasina rehetra any ekipana tanàna daholo. Ekipan'ny tanàna daholo ny any. Daholo ilay izy. Dia efa nanao moa izany tsika teto ary nahitam-bokatra. Mbokatsa, mbokatra ny Uscafoot izany teneniko izany. Ny Uscafoot, ny Cnaps koa moa izany efa nenanao an'izany tato ato izay. Fa ny ekipana tanàna daholo no tena I Bandakama, efa fantapantatra Tokony daholo mitohy ny ny fisiana club formation. anankiray. Satria ny tena olana eto amintsika Ay, zany a, efa ay. fantatsika ny anarana club Misy- hatramin'izay a, na izy orinasa, na izy partenaire, na amin'ny sport collectif misy anarana any boatin-dronono daholo foana ilay izy amin'ny voalohany. Dia rehefa avy eo ilay izy mijanona ho azy a, satria ohatranay efa nitantana club ana foot, dia fantatray fa budgetivore, mandany vola ny mitantana club ana baolina kitra. Mampisara-panambadiana ihany koa izy io, Ay, satria ny Gauthier, vola satria tokony hividianana an'ilay vary iray kilao sy ilay CD pirate, ohatray, ah, sy ilay anona, ilay hividianana tacos an'ilay ankizy a. Lasa hamena an'ilay bandy kely avy manao baolina eny Bevalirala. Raha ohatra ka tsy mifanaraka ny mpivady ka nanangana équipe de foot a, ilay ataontsika hoe société anankiray dia mampiady ny mpivady io ary. Mampikorontana tokantrano zany raha le lehilahy fotsiny mokamoka manao an'io sy mamoaka vola momba an'io fa henjana. Ary zay nge mahatonga antsika miteny aty tany aloha tany hoe miankina amin'ny toe-bolan'ny firenena ihany koa no mampandroso tsara ny fanatanjahantena amin'ny firenena anankiray. Raha firenena sahirana ara-bola dia sahirana ihany koa ny fanatanjahantena eo aminy. Ary zay moa no efa nolazaina foana teto hoe e mandeha nge ny taranjam-panatanjahantenan'olon-tokana e, satria ny ray aman-drenin'ilay zaza sy ny sisa no manohana ara-bola an'ilay zaza ny teo amin'ny taranjan'olon-tokana io zany, izany hoe ny atletisme, ny judo, ny aikido, ny natation, ny tennis, ny ray aman-dreny no tena Samy valala maina. Aza adino fa hiresaka momba ny Johary sy ny Kakakakakayamba izahay rehefa avy eo hitatitatra tsara ny resaka. Dokam-barotra ve izao? Anosy. Live prod manolotra anao VIP Ampeo Boots Njakatiana ny alahady amin'ny fampiaraham-peo 70% 70% hiran'i Njakatiana. Ny septambra, fampiaraham-peo 30% hiran'i Njakatiana sy 30%. Samy ao amin'ny Cité Antanimena. VIP 5 000 ariary, réservation 4 000 ariary, billet 30 000 ariary. Partenaire Sothis Madagascar, boisson officielle Big, Tapakila eo amin'ny Nectar Ankaditapaka, partenaire média RDJ, événement live prod. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandana. Céline, milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka ny tianao, misy safidianana, ronono, voanjo na café noir. Masaka bonbon tsiro tena sy sakay, tsy misy vina aminy intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Hey, tu n'as luxe, pas de savon luxe, pas de douche. Vous aussi, faites plaisir à votre peau luxe. 85 et 125 grammes. Savon luxe, le meilleur savon. Même les moustiques les plus coriaces ne résistent pas à Catch. Grâce à son axe, il est deux fois plus efficace, même fenêtre ouverte. Retrouvez votre produit Catch légèrement parfumé pour encore plus de protection et de douceur. Catch. C'est le, c'est le, maintenant.